Mbola tsara Madagascar, mbola tsara olo jiaby, ino vaovao, ino maresaka. Za misy koragna ty andeha ampitapitako, tsy haiko na ho azontsika jiaby le message fa karaha ty. Hitanareo, za fa nisy maro video nataoko tamin'ny zanaka ariary, za nivolagna, hitanareo volagniko gouvernement ty tamin'ny fifidianana farany igny, za nivolagna izy koa gouvernement ty tafitsaka ny fidiananareo, antsika tsy mifidy eky. Tsy haiko asa azonareo ono. Atsika volaniko fa tsy hifidy eky amin'ny magnaraka fôtony izy koa izy tafitsaka tamin'ny fifidianana teo igny, igny ka fa trop tard, ke prochainement raha viseny président ty mpanjaka. Nampitapitako hafatra zegny. Ke étape ataon'ny président ty dangereux amintsika jiaby malagasy, dangereux. Raha tiako volagnina aminareo karaha ty, fôtony ka misy message terre à terre, message terre à terre zegny za direct mivolagna hoe karakôry fan- fazahoantsika izy môra môramôra fazahoantsika le message. Hitanareo gouvernement ty, anareo nitsangana cette année, tamin'ny taogno ty maro olo nitsangana hoe fa fa tsy possible fitondrasagna ty. Nandiniky ireo, nandiniky fôtony fa mafana tamin'ny gouvernement ty fa olo mitsangana. Tsy ampoizindreo fa olo hitsangana ty adigno. Azontsika fa nitsangana vahoaka momba fitondrasana ty tegna fa tsy digny. Fa hitanareo raha ataon'ny gouvernement ty, volaniko aminareo eto, la guerre biologique. Dikan'izegny, ampandriagna, ampanginina vahoaka, izy ty la guerre froide. Guerre froide raha tiako volagnina aminareo zegny karaha ty. Hitanareo raha mandalo empoisonnement, bakan'ny ministre igny empoisonnement, empoisonnement, empoisonnement ataondreo io, en fait ireo mila hagnano deuil national. Hainareo dikan'ny deuil national zegny? Dikan'izegny tanindrazagna io zegny, deuil zegny karaha hoe fa miambigny faty. Zegny no efa fandinihako avy any par région isaka fanjava anao maregny ah fa nisy empoisonnement amy tany karaha zegny, nisy empoisonnement amy tany karaha zegny. Azonareo? La guerre ty la guerre froide, guerre froide zegny ana io tsy amy fusil. Izy tsy amin'ny mesobe fa ampanginina an atsika vahoaka anareo vahoaka mitsangina ke dikany ke atao ino atao faty par region io politique io empoisonnement io avako io politique c'est une guerre froide à Madagascar raha mandalo io empoisonnement io ataondreo par étape anareo zao ty mihetsika hely ho regninareo fa mety fa tsy empoisonnement koa ho regninareo fa mety ah tsy mahazo mihina laoko fa misy laoko nahafaty olo tany karaha zegny amy tanàna karaha zegny attention tandrignesanareo raha volaniko aminareo zegny fa ho avy raha ty guerre biologique zegny amy produit chimique amonoandreo anareo amy produit chimique amonoandreo avatsika amy produit chimique amonoandreo zanaka ray aman-dreny ke pendant ke izy koa misy fatin'olo maro ino nataony gasy mijanona fôtony andeha andeviny fôtony mbola hitomoagny ke amy magna ajanonandreo le fitsangananareo ino raha ataondreo faty olo par région io teknikiny ataon'ny gouvernement ty gouvernement ty volaniko aminareo zegny magnano une guerre froide contre sa propre population contre anareo vahoaka io ny anty izy empoisonnement en fait. Amareagna anareo aregny, siramamy mahafaty, menaka mahafaty, laoko mahafaty, hena mahafaty, aody mahafaty, nino nona anareo mitsangana, hitandreo fa partout zao io tanàna mitsangana jiaby, hitantsika exemple amy tanànan'Afrique, tanàna mitsangana jiaby, président amin'ny en place eo mavozo. Fa président ty tsy président ny Malagasy avako e. Gouvernement jiaby ao tsy gouvernement nareo. Gouvernement ty volaniko aminareo zegny andeha ireo fa mamono atsika. Mamono atsika. Hitanareo aminjay? Hitanareo aminjay? Mora famonoagna vahoaka Madagasikara nagnino? Fôtony maro vahoaka mandry. Maro vahoaka tsy mahatsapa hoe fa ino raha mandalo ty. Hitanareo fa fa asa nataon'ny gouvernement reto fa ela hoe fa gasy en fait presque 75%, 75% ny population ny malagasy tsy manam-pahaizana. 75% be zegny. 75% ny malagasy tsy manam-pahaizana. Ke mora amy gouvernement mamono vahoaka, mampandry vahoaka, ndray reo mangalatra amitsika tsisy dikana amindreo. Zavanareo ministre igny, zay koa ministre bado. Empoisonnement, empoisonnement, c'est empoisonnement, empoisonnement. Normal, izy volagna amy télé empoisonnement. On peut empoisonner des empoisonnements. Mais c'est quoi? C'est quoi le projet? C'est quoi le projet? Hitanareo aminjay, nona atsika 75%, 75% bado. Azafady tsy magnasanareo za amizegny. Fa volaniko message naka message terre à terre, message terre à terre. Ahaizanareo, ahaiza atsika tsy nandeha amin'ny université hoe fa message ty tsy mila mandeha magnano bac plus 5 mahatsapa fa raha volagniny viavy ty marigny. Zegny aviany message naka, tsary tsy message terre à terre. Za miadressé amin'olo tsy mahavita mamaky formule, tsy mahavita mamaky message parabolique. Zegny aviany za magnandefa message terre à terre. Hitanareo ministre igny empoisonnement. Nona atsika volaniko aminareo zegny 75% tsy manam-pahaizana, maro olo mahita zegny normal. C'est empoisonnement, c'est empoisonnement. C'est empoisonnement et empoisonnement. Attends, on peut empoisonner des empoisons, le poison, on peut empoisonner le poison. C'est quoi? Ino dikan'izegny? On peut empoisonner le poison. C'est quoi le projet? Ino projet? C'est empoisonnement, empoisonnement. Hein? On peut empoisonner des poisons. Ha? Volaniko pauvre Madagascar, mon pays va mal. Marigny. Tanindrazana atsika marary. Tanindrazana atsika maty. Mpamono olo mitana atsika, mitana gouvernement. Mpamono olo, pardon, mpamono olo mitana tanàna atsika io. Mpamono olo. Za taloha, za nandiniky hoe centralisation. En attendant, raha mba mila milamigny atsika amindraiky ma miady les décentralisation. Mais vraiment là là là, c'est plus possible. On peut pas compter que sur Tana. C'est possible mais compte sur Tana avec l'histoire de empoisonnement, empoisonnement, empoisonnement. Empoisonnement mi gouverner mi gouverner atsika. Olo kare regny empoisonnement. Mi gouverner Madagascar empoisonnement. Madagascar maty. Madagascar marary. Est-ce que c'est normal? Ir empoisonnement. Mi gouvernement Madagascar, mi gouverner Madagascar empoisonnement. Sous prétexte que ro Antananarivo afo manam-pahaizana. Sous prétexte que Antananarivo afo mila iregnara. Non, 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 non. Empoisonnement, izy koa i gouverner gouverner Antananarivo, ambilanareo Antananarivo afo. Ambilanareo Antananarivo fa ambilanareo eky izy olo hafa i gouverner province hafa e. Tsy possible ir empoisonnement mitantagna i Madagascar jiaby. Ay, ary cousine vadiny cousine. Non, franchement, Za misy za ny mandiniky tsy haiko karakôry un jour Zagnahary ahatsapa hoe fa Madagascar vraiment mila secours, mila secours-n'ny Zagnahary. Atsika gouverne gouverner-n'ny satan, atsika gouverner-n'ny diable. Tsisy raha manjary ro am gouvernement ao na araiky na araiky tsisy pare tsisy pare zegny volagniko aminareo za ty tsy ho ela raha volagniko aminareo anareo nitsangana jiaby io aza decourager nareo aza decourager fôtony raha nampi decourage raha tadiavindreo ni decourager anareo Io la guerre chimique, la guerre biologique, guerre froide. Tandrignesanareo raha volaniko aminareo zegny e. Ho avy fa tsy empoisonnement io. Ataontsika empoisonnement fô boka izy io fôtony fa tsy normal raha jiaby io fa tsy mila fa tsisy olo mivolagna raha maro. Io volaniko aminareo zegny amaray ho avy amy tanàna araiky nisy laoko namono olo tanàna araiky ho avy zegny. Nisy drakatra e namono olo amy tanàna zegny hoe nisy rano ô namono ho avy zo mitandrema atsika gasy avakô rô gouvernement ty na aza tandrignesanarô ne nino justificatif nino raha ndre nino raha volagnindrô Andry Rajoelina ty fa vraiment vognona hamono vahoaka. Ary am bravo aminarô jiaby natoky Andry Rajoelina, anarô jiaby nifidy io, io empoisonnement volagniny io ataoko empoisonnement fo boka, empoisonnement io havanarô jiaby mba ho touché, io guerre froide io hi toucher tsy hi toucher anarô hi toucher havanarô fôtony anarô responsable premier responsable nandeha nagnapetraka Andry Rajoelina io en place io. Ya, anareo jiaby nagnano ya ambilafo izy hitondra io, ambilafo gnignignigne. Hitanareo, zahavanareo, isaka tanàna misy empoisonnement, isaka tanàna misy empoisonnement, ataoko empoisonnement fa nivadiky a lalana lelanakahy tsao tafy tafy bloqué amina empoisonnement eto. Ko non ko j'ai pas peur j'ai pas peur c'est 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 un un assassin c'est un assassin vraiment il faut il faut vraiment atsika anareo efa nitsangana mitsangana amin'ny raha madio c'est normal anareo mitsangana hoe fa fitondrasana ty fa tsy pare c'est propre c'est normal Io fa tsy mi-gouverner Madagascar ao i olo ty. Io tsy andeha hamelogna anareo fa andeha hamono antsika gasy. Voilà. Ke mitsangana anareo e. Mandiniha antsika e. Mboany télévision io ny indrô. Zay raha tiandreo volagnindreo am télé io rô mahavita mivolagna n'importe quoi mboany télévision radio jiaby ao ny indrô. Aia narô aia narô vahoaka mety ampitsangana ny malagasy ampifôha ny malagasy aia narô. Fa ninay eto fa am réseaux sociaux eto fo ny vitanay pour le moment. Kay, merci aminareo nitandregny za fa ampitapitahanareo ny hiafitra amin'ny ray aman-dreny de toute façon tsy haiko karakory atao fôtony raha ty ho imprévu zay volagniko amindreo aminareo zegny ana raha andeha ataondreo ty ty tsy ho vôly. Amare agny fa raha hafa ndeha amonoandreo vahoaka fa izy ty tsy maintsy am produit chimique. Ka merci aminareo jiaby nitandregny za e. Bonne journée aminareo, bonne chance malagasy e. Tegna bonne chance, enga anie Zagnahary hitodika amintsika. Allez. Bonne journée.